Alison eto amin'ny TND a, dia vonona hiara-hilalao aminareo eto e. Ity misy tantara kely anankiray tamin'ny mbola boay kely tao tao an-trano izany e. Dia laoka voanjobory sy ravim-bizy ny filazanay any Fianarantsoa moa fa ravin-kajasa tsy haiko hoe inona no nanaovanareo anazy a. Dia anisan'ny i Alison anisan'ny nangala-pihinana, tsy haiko ny mitovy aminahy koa nareo fa rehefa mangala-pihinana ianao dia mihinana iray sotro a. Dia mandeha milalao any, dia miverina ianao dia mbola mbola ohatran'ny hoe mbola te hihinana foana. Dia ny hafaran'ilay voanjobory sy an, lany tena lany manomboka lany efa manomboka misaka hoe miha kely izany e, ohatra hoe roa kapoaka dia efa mety efa presque laninao izany ny iray kapoaka. Dia aparitaka ohatr'izao eo ambany eo mba tsy ahitana hoe fa ahoana ary ity laoka ity hozy izy mamanay tena ohatran'ny efa kely dia kely nefa roa kapoaka. Dia izay, ya. Dia tamin'ny ohatrany hoe amin'izao fotoana, tamin'izay aho niakatra niakatra scène voalohany Alison tao Antsahamanitra dia mbola tsy tena zatra izany e. Satria nandihy ihany mba hoe ny fisehoana sehatra voalohany fa tamin'io indray mitoraka io izany an, Nihira hono i Alison. Dia le micro sans fil dia ao ambadika ny coulisse ao zay dia efa tonga dia omena omena micro. Dia ao ambany moa ambanin'ny estrade ilay izy no tena marina. Dia tonga dia miteny ianao antsika zao ry bainina fa fa tonga dia miomakomana. Hay kay ilay izy tonga dia heno hatrany ivelany any dia anisan'ny mahamenatra kely aloha izay nefa mino aho fa misy mitovy aminahy koa ohatr'izay. Yes. Ity anankiray ity a, tsy haiko na misy mpiara-mianatra taminay tany Fianarantsoa tamin'izany tao amin'ny SFX, ainga anie mba tadidy izay tadidy dia mba miresaka kely eo amin'ny page Alison ao na hoe amin'ny pejy Facebook satria ity tantara ity a, nisy masera izay niara-nianatra taminay tamin'izany. Dia nisy ankizy betsabetsaka izay tamin'izay, ny tsy haiko nisy Willy izao no tadidiko tao a, dia masera izay. Dia nihira tao amin'ny salle d'étude izay dia voasazy hoe tsy azo ihirana aty dia ndany ery ampovoan'ny tokotany ery, eny ianareo mihira nareo dimy tamin'izay. Dia voasazy hatramin'ilay masera koa, izay manko no tena tadidiko dia. Tonga aty moa izany dia mody mihirahira kely ihany, mpandra-, dia efa mirava ny olona amin'ny enina sasany mirava. Dia mbola eo foana izay mbola miandry eo. Pimaso an'ny akama rehetra tamin'izany. Yes. Ya, ity anankiray ity indray a dia tam- tao mbola tao amin'ny SFX foana mbola kely, tamin'ny mbola kely daholo. Dia misy ketrika izay ohatran'ny hoe karazana fampisehoana isaky ny sabotsy, indraindray lahady a, karakarain'ny ohatran'ny hoe tanora tao amin'ny SFX tao amin'ny Xavier dia i Alison anisan'ny mpandihy moa izany tamin'izany e, fa mbola vao niditra tamin'ny groupe a, Nasty Boys izay a, Nasty Boys izay izany ilay groupe tao amin'izany dia ianao izany anisan'ny mba hoe courage hoe tafiditra amin'io groupe hoe Nasty Boys io satria anisan'ny nalaza be ry zalahy tamin'io dia. Tongava ialahy manao répétition dia tonga foana i Alison manao répétition. Tonga amin'izay ilay sabotsy a, tsy ampanaovin-dry lerony dia mpimaso an-dry zalahy satria anisan'ny ohatran'ny hoe mba nanantena be izany tamin'io e. Ya, mankasitraka e. Ay, dia ity koa misy anankiray a. Tsy haiko na mitovy aminà nareo a, indraindray tamin'ny mbola kely moa zany e, le aterina aterin'ny mamanareo mianatra, farany mahamenatra anà indrindra ny aterin'ny mamanay mianatra, de efa tenenina izy hoe miverena amin'izay e nareo mama eny an-dalana eny, fa izy mbola manatitra sy tonga eo amin'ny vavahady mihitsy izy vao miverina, de anisan'ny ohatran'ny hoe mampime ohatran'ny hoe mampalahelo ihany le izy hoe hay ianao zany a, rehefa ray aman-dreny ohatr'izao zany ianao vao mahatsapa hoe. Hay tena fitiavan'i Neny a, fitiavan'i Dada le fanaterana fa tsy hoe hoentina amle hoe henatra de mankasitraka fa misaotra betsaka mama amle amle fanaterana fa kay rehefa lehibe ohatr'izao vao tonga saina hoe tena ilaina zany. Yeah. Ya dia misaotra betsaka. Tsy nisalasala nandray anay vahiny eto foana dia na misy fandaharana firy dia ho tonga eto foana zay satria mahafinaritra be miaraka amin'ny Dream'in dia araho akaiky ny page Alson satria ohatra somary mbola kelikely mpanaraka zay dia mba pipinareo kely dia mifampizarazara eny hoe ty ny page ny Alson. Ok, mankasitraka e! Yes! Manan'elatra hitondra.